Besoin d'infos, Antsiva Radio. Makasi tika nawa ni top klasi top kwaishi manaraka chani radio hansi vaftona ni fampala lambavao arusa na vichani jolo atimbavao isungade na mizawa tu andrizao tima pili repiana juu universite wa mazanga nuvua ni coronavirus fitu no efasita na miatu na jichani irnanju ni fampiana na ni vuni universite mitu ya chanku sani etsika fitaki na tani repiana juu awamni ENS andruandi etsaki lani ni laza ni mishini fana bezampire nene afaifa misi ni fifa mpresan ewa ni arutunta iskusa ni fanapima si fanmeze na masumbuli waniro tansa unyavya ni ministeria ni fambulena telvula na sisa nu afa ni tansa mambulvaj eto ni farchana la manga unimana paiza na manuka na mwemba ni fambulena. Zuma fa valni volana Janvier to na jakem ropul si roarivo manantitra ny araba to place to kvavy ary manasana panajana na jakany vavao hatramin'ny farany tahira milizatovo no miaraka mitsika tamin'ny lafiny ara teknika namana obnanjana partson ravaka ir citoyena no anolotra ny vavao amin'izao atoandro izao ankafatsika izay vavao izay avy hatrany ary ny lafiny fampianarana ny akony etsikiro cha etsem ni ENS ampiflu efa misy ny fifampiresahana eo amin'ireo mpianatra ny ENS izay manao fitakiana sy ny teknisiana eo anivon'ny ministeria ny fanabeazam-pirenena amin'izao fotoana izao amin'ny fifitadiavana vahaolana manoloana ny fitakiana hoy ny ministra ny fanabeazam-pirenena ny zava-mitranga ankehitriny dia mbola ahitana taratra fa misy olana goavana eo anivon'ny fanabeazana eto amintsika hoy ny nambaran'ny ministra vahaolana lafitreza karak'izany no mila petraka anatsarana ny lafiny fanabeazana ny ministry ny fanabeazam-pirenena ramatoa saondry arimalala marie michel no mitondra fanazavana teo amin'ny micro ny ajatsiana randre amin'izaina hitatsika fa ny savorovoro a nandritra ny roa andro izay samy mahita fa fananan'olona rami a simba tao anatin'izany a nohony fitakiana nataon'ireo mpianatra ny école normale supérieure makasika ny recrutement aloha raha hoe makasika ny ministère fanabeazam-pirenena ny votoatin'ny fitakiana izy ireo dia anaovana recrutement systématique hoe rehefa hivoaka ao amin'ny ENS izy ireo dia ho tafiditra avy hatrany a ampianatra aty anivo ny ministère ny fanabeazam-pirenena ireny zavatra mitranga ireny a dia nentina tsapana fa mbola misy tsy fahatombanana mbola misy olany lalina ao anatin'izany asehatry ny tontolo fanabeazana izany a ary indrindraindrindra ao anatin'ny ireo paikajy entina manao ny recrutement an'ireo mpianatra ireo ka eto dia ilaina zany no mitondra olana maharitra ary tsara mba hialana amin'ny savorovoro a takzao a any afarany moa izany eto dia isaorako aloha ireo mpianatra satria efa miray latabatra amin'ireo ekipa teknika izy ireo maneho ny etaetany a amin'izany fandrafetana izany arrêté interministériel izany ary efa any amin'ny salle de conférence n'école normale supérieure izy ireo a miaraka amin'ny ekipe teknika ny fitondram-panjakana tiako mariana eto dia mbola tsy nilaza velively ny ministera fanabeazam-pirenena hoe tsy andray intsony an'ireo mpianatra mivoaka amin'ny ENS satria anisany laharam-pahamehana ny fandraisana mpampianatra manana traikefa mandalo fampiofanana ary manana traikefa ao anatin'izany tontolo fanabeazana Oraisin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ihany koa manomboka izao ny fandraisana ireo mpianatra anaraka fanofanana eo anivon'ny ENS mba hatao mifanaraka amin'ny filana misy hoy hatrany fanazavana anisan'ny vaholana narosony ministera ny fanabeazam-pirenena dia hoe aleo raisin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny fomba fampidirana an'ireo mpianatra eny anivon'ny école normale supérieure dikan'izay dia ny fijerenany concours d'entrée eny amin'ny ENS zany a dia andray anjara tanteraka ao anatin'izany fandaminana izany a ny ministera ny fanabeazam-pirenena mba hifandray tanteraka amin'ny filan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ary mba tsy hisy ihany koa mpianatra
latsaka zany a tsy tafiditra ao anatin'ny tontolo ny asa ny fanabeazana satria izay ny tanjon'izy ireo ka efa misy volavolana didim-pitondrana arrêté interministériel izay efa iarahana miasa ankehitriny miaraka amin'ny ministeran'ny fonction publique ministeran'ny finance ny ministeran'ny enseignement supérieur ary indrindraindrindra ny ministeran'ny éducation nationale mba hahafahana zany mametraka drafitra malalaka ary mazava hahafahana mife a sy manatsara izany recrutement Izay ny fanazavan'ny ministry ny fanabeazam-pirenena mahakasika izay eo amin'ny lafiny fampianarana izay hatrany namana aingo malala Natalia. Anitondra fanazavana androany ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa manoloana ny fitokonana izay nitranga tany Antsirantana amin'ny oniversite an'Antsiranana omaly nambarany fa fitakiana samihafa no nitranga tany an-toerana ireo mpampianatra izay mitady asa izany hoe ireo mpampianatra avy amin'ny ENS izay mitady asa no nitarika ireo mpianatra nanao ny fitokonana ka niteraka ny fanakorotana tanana sy fanimbana fitaovana teo anivon'ny oniversite manameloka izay fihetsika fanimbana ny fitaovan'ny oniversite izay ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa efa nisy ny vahaolana noentina manoloana izay fitakin'ny mpianatra izay raha ny fanazavany ary efa nalefany amin'ny oniversite ihany koa ny vatsim-pianarana ho an'ireo mpianatra mikasika ny olana amin'ny famatsiana rano eny anivon'ny oniversite kosa dia efa misy ny vaaolana nentina mikasika izay arahantsika ary ny fanazavana entin'ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa Ramatoa Elia Beatrice Asomago ny vaaolana moa zany makasika an'ireo fitadiavana asa moa zany na le recrutement ENS eny anivon'ny fanabeazam-pirenena dia efa misy ny fifanatonana miarahany ireo mpangataka moa na mpitaky an'izany mpitady an'izany asa zany a niarahana tamin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena izay tompona andraikitra moa zany amin'ny fandraisana an'izy ireo fa kosa tsy miraviravy tanana ny ministeran'ny fampianarana ambony fa eo foana ary teo foana amin'ny fikatsahana an'izay vaaolana rehetra mba hisiny filaminana eto amin'ny tany sy ny firenena ka efa misy didim-pitondrana ny volavolaina moa zany a iarahan'ny ministera maromaro ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena moa ny finance ary ny fonction publique sy ny enseignement supérieur mba hahafahana mametraka lamina ho amin'izay fitoniana izay a makasika an'io recrutement io ho an'ny fitakiana ny mpianatra indray izay mbola mpianatra makasika an'ilay resaka trano fonenana ny borsa ny problema na rano dia ireny efa nazavaina teo ireny efa misy ny vaaolana aroso ka tokony arentanina ny rehetra hiandry an'izany ampitoniana satria tsy tokony hisiny korotana mihitsy satria efa mba misy vaaolana aroso ary manao ezaka tsy tapaka amin'izany ny fitondram-panjakana milamina ny eny amin'ny oniversite Latsiranana amintsika amin'ny teny izao amin'ny ankapobeny misy kosa ny perquisition natao moa amin'ireo entana potika sy very omaly alina dia tahaka ny mahazatra moa izany a dia mandeha ny fisavana ny fijerena an'izay rehetrarehetra izay a mba hahafahana manarina ihany kosy mamisavisa ny tokony ho fanarenana indray ny simba na dia toejavatra tena hoe mampalahelo tokoa aza efa milamina ny any an-toerana amin'izao fotoana izao raha ny fanazavan'ny ministra Trandy ny olana misy eto Madagasikara dia famotehana foana no misy eto amintsika lanin'ny andro amin'ny fanarenana ny ministera avy eo sarotra dia sarotra ny fanarenana satria efa iarahantsika mahita ireo kely ananana nefa kosa raha ireny fananana efa kely ireny no ezahana koa hompotehana sahiniana hompotehana dia ho sarotra amintsika ny fanarenana satria atreto dia fanarenana foana ny ataontsika fa ny fanaovana ny ezaka rehetrarehetra zany tsy ho vita satria ny simba ho arenina nefa etsy an-daniny a maika dia maika ary manao ezaka petsaka amin'izany fitondram-panjakana mamorona ihany koa fa tsy vitany manarina ihany
hotony izany ny mpianatra rehetra amin'ny anjery manontolo amin'izao fotoana sy izao resaka mifamaofao eto sy roa izao fa efa fohy dia fohy ihany koa ny taom-pianarana noho ny valanaretina COVID-19 teo a ary efa ezaka lehibe no ataon'ny mpampianatra ataon'ny mpitondra fanjakana ataon'ireo mpiasa manenjika sy hanatontosana izany mba ho taona feno sy fampianarana feno ihany no azon'ny mpianatra ka raha izay fotoana efa fohy izay koa no mbola olanyntsika amikorotana dia tsy ho tratra ny programa ary sarotsarotra ihany ny anarenana ka dia manentana ny tsirairay mba ho tony ary mba hifantoka tsara amin'izay fianarana izay sy hamitana ny taom-pianarana izay ampilaminana Misa dimapolo kosa ireo mpianatry ny oniversite any Mahajanga no voan'ny koronavirus fito no efa sitrana atreto efa nakatona mandritra ny herinandro ny oniversite isoroana ny fipartahany ity koronavirus ity efa nisy ihany koa ny fitaovana nalefa any an-toerana isoroana izay fipartahana izay Partany aretina moa koronavirus eo anivon'ny oniversite amin'ny Mahajanga dia efa misy ny fandefasana fitaovana moa izany indrindrandrindra ny virokila, ny masika, ny gel ary ny dispositif de lavage des mains dia misy koa ny fizarana savono tany amin'ny mpianatra mba entina hiadivana sy hanaovana ny désinfection ny salle sy ny toeram-ponenana rehetra moa izany hiadivana amin'izay valanaretina koronavirus izay ankoatr'izay mifandraitsy tapaka amin'ny direction régionale ny santé publique moa any an-toerana ny eo anivon'ny université sy ny avy aty amin'ny ministera ary efa misy paikady napetraka dia manao ny fanentanana sy ny fitsidihana ireo mpianatra sy ny fandraisan-tanana azy isan'andro isan'andro any anivon'ny université any amin'ny cité mihitsiny izany ireo mpiasan'ny fahasalamana any an-toerana sy ny ao amin'ny université ary mandeha ihany koa ny fifanakalozana mpianatra ary isorana eto lehibe ireo mpianatra fa mandray anjara feno ihany koa izy amin'ny fanentanana amin'ny samy ao anatiny satria iaraha-manana ity ady ity ary raha ohatra ka tamin'ny 1er janvier na ny voalohany volana janoary teo a 5/50 ny ankizy vao marina vita testa fa hoe mitondra n'ilay koronavirus dia fito amin'ireo ny efa sitrana tanteraka moa izany mandray ny CVO sy ny fitsaboana apetraky ny ao amin'ny DRS Fa telo volana sisa no afahany tantsaha mamboly vary eto amin'ny faritra Analamanga raha nanambara ny manam-pahaizana manokana momba ny fambolena eo anivon'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro izany hoe manomboka ny volana febroary hatramin'ny volana aprily izany noho izany dia tokony safidy masomboly mifanaraka amin'izay fepotoana izay ireo tantsaha mba hahafahana mahazo vokatra tsara Andriamatora Andriamahandry miakadaza arinjaka lehibe ny sampandrara eo anivon'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro sy ny fambolena no miresaka toy izao fa ny ety amin'ny ampovoatany sy mifaritra tsimo izany ianao somary taratara dia somary taratara izay eo amin'ny desambra ireo fa tamin'ity izany a dia hitantsika hoe tena nyembotra lay izy vokatra ilay fiovavan'ny toetrandro moa dia atao hoe raha famaritana n'ilay taom-pahavaratra teo izany taom-pambolena izany a dia tsika izao a efa volana janoary zany hoe raha mijery zany tsika janoary febroary marsa avril efa bolana eo eo zany sisa no azo antoka hoe hananantsika amin'ny fambolena dia ny volo tokony ho ataontsika zany a raha mbola tena mokatra tsika dia tokony ao anatin'izay fotoan'izay ny fiakarany a fa tsy tokony mihoatra an'izay raha mamboly vary zany tsika tsy tokony amboly vary mihoatra ny 5 volana ntsony na embolana satria efa fantatrika hoe tsy tafiditra anatin'ny fotoana ntsony a dia ratsy ilay vokatra dia mbola manana fotoana zany tsika atao hoe fohifohy ihany ny azo antoka zany dia mety hoe fevrier marsa avril 3 mois eo zany sisany tena mety hoe azo antoka tsara zany isi ny orana dia ao anatin'izay zany nofahatsika misafita inona ilay voly azo atao zany sisa fa tsy afaka manara roatra be tsika hoe ndeha anao an'izao rehetrarehetra zao fa inona ny voly mety hiakatra ao anatin'izay telo volana izay a zay zany no izahantsika atao a misy zany le fanantenana fa tsy manana an'ilay fotoana lavabe ohatra mahazatsika hoe tokony 5 volana na 5 volana misy orana foana fefa eo amin'ny 3 volana hatramin'ny 4 volana eo zany sisa no atsika antenaina amin'ity taom-pambolena ity
Rotsakorana miray 20 litatra isaky ny tanimbary iray metatra toradroa no ilaina ao anatin'ny 10 andro rehefa mamboly vary ho hatrany fanazavana ratsika toy izao. Araka ny hitantsika moa izany eto amin'ny faritra Analamanga Antananarivo manodidina dia somary ny emitra ny vanim-potoana ny hirotsahan'ny orana dia lasa manarak'izay ihany koa ny fambolena izany lasa somary mikorotana ny kalandrie zany ho an'ny fambolena. Araka ny fahafantarantsika azy moa dia mila orana izany ny fambolena dia orana io misy fatrany. Ny kondisiona ilaina izany dia ohatran'izao tokony izany isy 20 milimetra ao anatin'ny 2 andro misesy ary ao anatin'ny 30 andro manaraka izany dia tsy tokony isy 10 andro misesy maina. Izay izany kondisiona voalohany jerena hoe afaka hanomboka ve ilay fotoam-pambolena sa tsia. Dia midika an'ilay milimetra moa izany averiko hazavaina ihany midika an'ilay hoe 1 milimetra izay unité fandrefesana ny rotsakorana dia hoe 1 litre par mètre carré. Raha misy izany rotsakorana amin'ny teny mety hoe nahazo 5 milimetra dia midika an'izay izany hoe nahazo 5 litre par mètre carré izany izay ny orana. Dia ny ilain'ny fambolena manodidina eo eo amin'ny 20 milimetra izany na hoe 20 litre par mètre carré ao anatin'ny 10 andro izany farafahakeliny amin'ny voalohany dia anatin'ny andro manarak'izay tsy tokony isy 10 andro maromaro izany amin'ny maina. Raha ny hitantsika hatramin'izao aloha dia somary kelikely eny hoe raha mijery izany tsika aloha dia azo lazainay hoe mikelikely ihany ny orana amin'ity satria ny tany aloha efa tsy nisy dia ilay ho avy aty aoriana tsy ilay orana rehetra tany aloha izany tsy voatery hoe tsy maintsy récupérena dia atambatra amin'ity volana ho avy ity na hoe betsaka ary izany amin'ity dia somary ilay fatran'ilay tokony hirotsaka amin'ny volana tsirairay izany ilay eo amin'ny ho avy. Iny ihany mety ho toky eo izany na hoe mihoatra kely na latsaka kely fa tsy mety tonga dia ho deux fois na trois fois satria tsy avy tary dia atambany aty daholo ilay orana amin'ireto volana ambiny ireto. Raha jerena izany ilay fatrany rano ilain'ny voly isam-bolana dia tokony manodidididina eo amin'ny 100 milimetra eo. Eo eo izany isam-bolana ny tokony ho ampy amin'ilay fambolena 100 izany zato hatramin'ny 50 isam-bolana. Dia raha ny zavatra misy moa izany hita hatramin'izay dia nirotsakory anatin'ireo volan'ireo mihoatra an'izay daholo. Volana fevrier marsa avril eo izany mihoatra an'izay daholo. Dia atao hoe nasomary kelikely hatramin'ny orana mbola ampy amin'ilay fambolena izany izy amin'ilay voly izay ho atao anatin'ireo telo volan'ireo. Fa ny faritra Antsinindrano eto Antananarivo no tena vomafy indrindra vokatry ny tsy fampin'ny rano tamin'ny famokarana raha ny tatitra nataon'ny anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono androany. Ny resaka momban'ny vidin'ny vary amin'ny akapobeny ihany koa ny ministra tamin'ny resaka ny fanaovany tamin'ny mpanao gazety androany. Ny vidin'ny vary eto an-toerana no tena ahitana fiakarany hoe ny ministra tsy azo ialana ny vokatry ny fivoavan'ny toetry ny andro nisy ny fihenan'ny orana nisy fiatraikany tamin'ny asan'ny mpamokatra izany. Akoatr'izay ny fivoavan'ny toetry ny andro dia efa mietraika tanteraka amin'izay lafi ny famokarana izay fa ny niteraka vokatratsy indrindra dia ny dorotanety hoy ny ministry ny fambolena ny renirany sison sy ny renirany kopa izay tena manondraka ny eto Antananarivo dia tsy nahitana rano ho anatsinondrano raha tokony manokatra vary amin'ny velaratany 200 hektara isataona dia miena hatrany amin'ny 200 hektara izany tamin'n'ity taona ity isan'ny vomafy amin'izany ny eny Fianarivo ny eny Soavina. Ho ana faratrany kosa dia nisy ireo tanimbary voavoly ary afaka mitsinja vary ireo mpamokatra atoraka izany ihany koa ny eny Ambohitratrimo satria dia misy ny vary masaka na dia tsy ampy aza ny rano mety misy fahatarany ny fahavokaran'ny vary aloha amin'ny akapobeny satria miemitra hatrany amin'ny 50 andro izany raha ny fanazavana nentin'ny ministra androany. Isy ny fanampiana masomboly ho an'ireo tantsa amin'ireo tsy fampin'ny rano mba hahafahan'izy ireo miditra ao anatin'ny volovary vaky ambiaty raha toka tsy nahavita ny vary aloha izy ireo na ihany koa
rastafitra ho anatin'izay fambolembary izay amin'ity taona ity dia fanampiana amin'ny lafiny voloavitra no atao ho ny ministra Lucien Renard Velo arahantsika toy izao. Iny zany any zavatra azo atao aloha raha ohatra ka miverina ny rano zany ka afaka miasa le barage ireo dia raha mbola ao anatin'le campagne zay ahafahana mamboly vary a dia tsy manao vary aloha zany zareo amin'ity zany fa mba manao an'ilay vary vaky ambiaty dia jerevana ny anampiana azy efa misy masomboly vonina amin'izany a isika zay afaka manao an'izany ka tsy ahina ho tondraka zany le hoe inonde ireny zany a mila afaka mamerina mamboly vary any izy mila afaka manao fambolem-bary izy a fa mila lafiny ara-teknira mila jerevana akaiky mila raha maso akaiky zany zareo amin'izay zay afaka manao fa tsy izy rehetra koa nefa ny afaka manao fa misy faritra tena mora tondra drano ireny ka so dia manao tsika dia avy eo divotry ny rano indray zareo a dia sahirana raha tena tsy afaka manao ninina mihitsy izy a dia ny anavotantsika azy dia ny amin'ny voliavitra any zany afaka manampytsika amin'ny voliavitra isan-karazany a ho hitantsika eo ny afaka anampiana azy amin'izay fotoan'izay akoatra ny vary zany a mba tsy tena hoe ny alamaina izy tamin'ity taona ity. Ireo faritra mpamokabary manerana ny Madagasikara dia maro no afaka ianty ny atrika izay fotoana ny famokarana izay fa ny any aloatra kosa no nahitana ny fahatarana amin'ny fidiran'ny tantsa amin'ny volovary lehibe tahaka ny fananaizy ireo isan-taona satria voatery manemitra izany izy ireo noho izay tsy fampiny ny rano izay. Sivy ny faritra mpamokatra vary aloha eto Madagasikara ary izy ireo no mila jerena akaiky ao anatin'ny fanatanterahana ny fambolena ataon'izy ireo izay toy ny fanazavana hoentin'ny ministry ny fambolena ny fiompiana ary ny tsona raha nanadiady zany zay teto anivo ministera miaraka amin'ireo teknisianina isan'ambaratongany a sy ireo lehibe ny tanàna sy ny olona zany ifotony dia misy amina eto amin'ny faritra analamanga no tsy dia nietsaika loatra izay tsy fampiny rano sy tsy fampiny orana izay raisiko ohatra zao ny faritra varatrano iny a dia amin'ny akapobeny vovoly a ny tanimbary tsy dia misy mety misy mifetraka ny kely agnamba ny any amin'ny vokatra fa afaka namokatra faritra varatrano a afaka mijinja vary zareo amin'izao fotoana izao a anaty fotoam-pijinjana tokoa zareo toy zany any koa ny faritra ambotratrimo iny dia navita ny famokarana izy a fa ny mampiahiah kely fotsiny dia hoe tamin'ny fotoana mampatohy ny vary zany mahamasaka amin'ny vary a ohatra ny tsy ampiampy la rano a mety misy fiatraika ny kely any koa zany zay ny amin'ilay vokatra fa na izany aza nefany a amin'ny akapobeany dia akoatra ny atsimondrano zay tena vomafy a ary tsy maintsy jerevantsika vaaolana zany zay afahana manampy azy ireo dia azo atao ihany koa hoe misy any a ny vokatra vary a fa ny zava-misy kosany a dia aloha ambara fa mety misy fahatarana ny fiakaran'izany vokatra zany satria fotoam-pijinjana mihitsy tsika izao voalohan'ny volana janvier zao mijinja vary ny ankamaroan'ireo faritra manao vary aloha ny vary rehefa jinjaina tsy tonga dia miditra eny amin'n-tsena akory fa mbola tsy maintsy amainy zany a tsy maintsy mbola misy fikarakarana zany hoe mety mihemitra kely dimy ambin'ny folo andro amin'ny kalandre akapobeny a zay vao tena isian'izay vokatra tonga eny amin'n-tsen'izay faritra hafa zay mamatsy an'Antananarivo amin'ny vary aloha toy ny faritra Itasy Lemakifanja zany sy ireo lemaka maromaro amin'iny ambany andrefana iny faritra Gongolava dia tsy dia nisy an'izay fiatraikanny ahitan'izay a tsy nisy an'izay fiatraikanny tsy fampinyran'izay fa namokatra araka ny tokony fa na dia eo aza zay tsy fampinyran'izay nylaza ny ministry ny fambolena fa misy ihany koa ireo mpandrara manararoatra manafina ny tahirim-bary isy araka izany ny fanaramaso ny fifampitenehana ho ataon'ny ministera sy ireo sehitra rehetra ao anatin'ny vary izay mba ahafahana mitsinjo ny mpanjifa ny tantsa amin'ny vidim-bary ankehitriny izay tena miakatra tokoa nylaza nefa ny ministra fa amin'ny fotoana tena hiakaran'ny vokabary rehetra ao anatin'ity volana janoary ity sy ny manaraka azy eo dia isy fiatraikany amin'ny vidim-bary izay ka ampidina indray ny vidi
litre ny vary eto antoerana akoatra ny fanafarana vary izay efa ho tonga amin'ny volana janoary ity ihany koa ireo vary nafarana avy any ivelany hiditra amin'ny tsena ihany koa ny ministra dia nilaza fa izy ny fepetra ho raisiny manoloana ireo mpandrara izay manafina ny vokabary amin'izao fotoana izao miandrasana sy ampiakarana izay vidimbary amin'izao fotoana izao izay araka ny fanazavany ny ministra arantsika toy izao fanjava misy kosana nefa dia izao ary izay zany tena tiana hitsindrina satria miara-miasa zany zao ny ministera rotota ministeran'ny industrie sy ny commerce misy ireo mpandrara zay manararoatra loatra an'izao zava-misy zao a ka manao retention de stock mitazona vokatra tsy mamoaka an'izany a tena hoe miandro eo rovina ny tena farany akatra ity tsara ny manao tombombarotra amin'ny asa tao a fa tsy mety kosa ny ary tsy mendrika ny manararoatra ny fahavoazana zay miatra amin'ny mpiarapelona amin'ny teny ka zay ihany koa zany tiana hitsindrina hoe misy any zavatra izany raha ny resaka manokana moa zany amin'ny koa dia ny hoe mitamatsy Antananarivo amin'ny vary aloha zany hoe vary vokatra eto an-toerana dia ny faritra Ambatondrazaka eto zany dia tiako azavaina amintsika hoe ahoana moa ny fombafomba fiasan'ny tantsapa mokatra any Ambatondrazaka ny fiasany dia zao hoe rehefa miakatra la vokatra vary lehibe zany la vary be amin'ny volana jona sy jolay iny dia misy apahany vokatra tehirizinyireo mpamboly vary ireo zay avoakany a amidiny a aty amin'ny volana oktobra novambra mba hahafahan'izy ireo a mamatso voly ny famokarana zay a amin'ny taona manaraka tamin'ity nefany any zavanisy dia zao tsampy ny orana tsy milatsaka ny orana tany Ambatondrazaka tsy mbola namboly zany ny olona zany hoe tsy mbola afaka namboly ny olona dia rehefa tsy mbola afaka namboly ilay olona dia mbola tsy mivarotra ny vokatra an'izy a fa mbola nitehiriziny tao ihany a ilay vokatra satria iny a no hoe tomanana ilay famokarana izay ho atao amin'ilay taona manaraka misy fiatraika an'izany satria miakatra tsikelikely zany a ny vidin'ny vary ary tena miakatra be izy amin'izao fotoana izao satria zao zany zao nisy an'ilay orana teo zay vao anomboka anao famokarana ny any Ambatondrazaka na dia mbola tsy ampy ara iny orana iny dia zay vao misy mivoaka tsikelikely ary mbola misy miahiahy ara hoe raha miantona tsisy orana zany ma tara loatra ny fatongavan'ny orana amin'ny faritra loatra iny a dia mety le grande campagne mihitsy koa arany a mety anahirana ary mety ho tara ihany koa zany a ny fivoahan'ilay vokatra any amin'ny faritra loatra araka ny nambaran'ny ministra moa dia isy ny famporisihana ny tantsaha ampiasa ny fambolem-bary zany hoe ny masomboly tsy mila vanim-potoana ela tsy mila rano betsaka mba hahafahana misoroka ny tranga tahaka izao ao anatin'izay vaaolana maharitra amin'ny famokarana vary eto Madagasikara izay miroso amin'ny fanesorana ireo mpivarotra amoron-dalana kosa ny eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao raha tokana vela hiasa anao ny asa fivarotana izy ireo nandritra ny fety ho amafisina izay etsika fanadiovana izay eny Analakely voakasika amin'izany ihany koa ireo tsena rehetra tsy manara-dalàna nilaza ny kommune fa amin'ny alahady folo janoary izao no esorina ireo tsena hazo napetraka eny Analakely nandritra ny fetin'ny krismasy sy ny taona teo fanazavan'ny taleny tseny onivon'ny kommune Antananarivo renivohitra Andriamatoriza Randrianarisoa tamin'ny fandraisam-peon'ny Katia Randrianirina mitoy ny asa itenivon'ny kommune makasika ny resaka senisement nonivon'ny tsena zany hoe fanesorana ireo mpivarotra moron-dalana zay tsy ara-dalàna eo ihany koa ny fanesorana andreny roksalokalika natrany via natrany hazo a tsy manara-dalàna ireny tafiditra anatin'izany le tsy manana autorisation dia amin'izaontsika miteny zao moa zany dia efa manomboka mitoy izay digana manarak'izay hoe fanesorana le mpivarotra amin'nymoron-dalàna tsy ara-dalàna ka raha ny androany zany zao dia hitantsika fa natomboka ety Analakely a efa nafelakaralàna aloha vatra teo amin'ny androny fety iny a zao zany efa mila madio amin'izay dia rahantsika mety raha mijerytsika ny amin'ny rabe ary velo a
tombe de fond chopette dans la quille ni actuellement titulaire institut de chaîne sociale dans la quille de encore ni montana mospe fanaksana mpivarotra sy tafiditra tao anatin'ny arabe dia miala izany hoe akisakizy a mahazony toerana izay tokony hivarotana mamasina ohatra ihany koa izany hoe manomboka miditra tsikelikely eo amin'ny fandaminana zany zany so ny eto anivon'ny direction marché ambesika an'izay ety analakely izay anatro misy an'le tsena hazo napetraka hatramindreo vina ireny tsena hazo ireny zany raha tsy diso ny fitadidiko mandra-patonga ny fahafolo volana janoary ny ala izy io satria efa misy fandaminana napetraka miaraka amin'ireo izay azo amin'ireny toeran'ireny fa mbola mafy no ny tamin'ny taona lasa ny fahasairanana izay lalova ny firenena amin'n'ity taona vaovao ity hoy ny paster Mayol akoatrany mbola fisin'ny valanaretina eto amintsika dia misy ihany koa ny valanaretina izay mahazo ny biby fiompy mbola olana goavana ihany koa ny momba ny fampiasana ny vaksiny izay natao hiadiana amin'ny covid-19 toy izao nyfanokevitry paster Mayol momba izay fandraisam-peony azatiana randry amin'izaina tamin'ny volana novambra tamin'ny taona lasa iny no efa niresaka teto amin'ny radio Antsiva tamin'ireo ena manjery hafa hoe ho mafimafy mbola ho mafimafy noho ny 2020 koa ny miandry mitaona 2021 ity satria tsy vitany hoe arety mandringana vaovao amelin'ny olona fa mbola misy arety mandringana amelin'ny biby ko dia izay ny antony lasaika anaovana n'ilay fanompom-pivavahana teo Ambohijatovo hoe mba hitondram-bavaka n'ilay firene antsika izy tsy dia hisy fiatraikany mafy ety amintsika izany a ilay fiverenan'la aretina le confinement vaovao zany a sy ilay arety mandringana amelin'ny biby io dia ny novambra no resaka an'izay resaka izay a dia sisy desambra ny saika anaovan'ilay fotoam-pivavahana teo Ambohijatovo lavin'ny fanjakana moa izany ilay izy no ny lafin'ny ara-pôlitika dia tsy tanteraka ilay izy fa tsy mbola miova ny zavatra hitranga amin'ity taona ity zany ngamba tsy lazany lizy tsony hoe faminaniana fafa tsy mety amin'ilay olona tsony lay faminaniana toka analizy ny analizy hitako izany a dia mbola hiverina reconfinement mbola isy reconfinement vaovao tsy eto Madagasikara any fa ny zavatra resako tsinona tsy le faminaniana zany na le atao hoe analyse resako tsy national tsony fa efa international dia mbola hiverina io zany eo arety mandringina ofa misy arety mandringina vaovao mahery vaika koa mbola ho avy araka nylazaiko tamin'ny novambra mbola ho mafy ny corona virus zany ny fahavoazana amin'izy io rehefa miverina io reconfinement io dia hiditra eto amintsika koa ny vaksiny ho avy eto koa zany ny vaksiny dia io mbola hifamalin'ny olona be io vaksiny io fa misy anaiky an'io misy tsy anaiky an'io eto Madagasikara zany dia nefa ny raha amiko manokana zany a ohatrany tsy dia hitako ny ilana an'la vaksiny raha ohatra ka mahomby le covid organique satria tsika fanjakana malagasy efa manana an'io a dia io fa mihoatra ny sady préventif ny io ny curatif e ko ny tsy de hitako zay lahntsika an'la vaksiny aloha zany fa mbola vitsy ireo olom-pirenena tonga mijery sy manintsy ny anarany ao anatin'ny lisim-pifidianana eny amin'ny fokontany amin'ny fotoana fisokafany lisitra toy izao ho any eny amin'ny fokontany Beoririka izay nanaovana fanadiadiana ireo zatovy voafeno 8 taona no manantona eny amin'ny fokontany mampiditra ny anarany ao anatin'ny lisitra atreto manodidina ny 20 no efa napiditra tao anatin'ny lisitra ho an'ny tetsy Beoririka ramatoa Lucie Razayarvelo lehibe ny fokontany eny Beoririka no miresaka fandraisam-peony Katia randriana iriny ny fanitsiana le lisim-pifidianana le i zany sady fanitsiana no fandraisana an'le olona vaovaovao tonga eto amin'ny fokontany a dia fanisorana an'le miala dia fanisorana an'le olona notomandry amin'ny raha ny tety andro ara-panjakana aloha dia volana avril no fifaranan'le izy fa amin'izao aloha mbola mandeha mian-dalana eo ihany arakarak'le olona miala sy le mihitsiny vao nanomboka tonga mihitsy n'la boky avy any amin'ny seni dia efa nanao fanentana izay dia tena olona tena nentaninay mihitsy zany a la olona la voafeny taona la vao nahazo karapanondro ireny zany tena nentaninay mihitsy hoe tsy maintsy misoratra ty amin'ny fokontany amin'la lisim-pifidianana ny niditra aloha atseto mbola teo amin'ny 20 mahery eo aloha satria mbola misy tsy vita fa nisy asa nyfanotina tamin'la fanaovanay la izy aloha dia niato kely fa efa manomboka manohy anazy izay izao miala zany le olona maty a dia le olona mandeha nyfindramonina ireo no asorina eo anaty lista makafy findramonina ara-dalàna miala eto dia tsy maintsy asorina efa lasa aloha le zay vitanay aloha dia alefa rehefa miantso ry zareo hoe alefa dia mandefa fony izay
Izay koa no etsika mamarana ny fampalalam-bavao hankasitrahana ianao tompoklasy tompokovavy naharitra anyeno izany hiatra amin'ny farany. Misaorana ny teknisianna Tahira Milinjatovo, nikirakira ny lafiny ara teknika.